Radio manolotra ho anao. Rainibe keliko. Tantara nosoratan'i Nicolas Rakotomanana. Reto avy no amehaina ny tantara. Rakoto, Ndriatiana, Christophe Rabearimanana. Miaraka amin'ny Nirina sy ny Volatiana Rajoelisoa. Tompon'andraikitra, Ndriatiana. Nanatontosa tapa-porohana. Oay e! Tena tsara be kosa ilay izy kaiko. Hum! Tsy maty antoka ihany aho mividy an'ity rojo volamena iambozonako ity a! Lasako ihany ny farany rehefa nifandrombahanay tovovavy maromaro teo. Dry, ity vatosoa kely miendrika sary fo ity no tena tsy nahafoizako azy. Hum! Izay no nahasahiako nividy lafo azy. 501 ariary. Fantatro fa tsy maintsy ho tezitra indray Doro an-dahy iny androany. Sady io tazako mitanandro eo an-tokotany iny ianao lahy. Tsy maintsy handalo eo izany vao ho tafiditra any an-trano anio ko. Aleo asisika ato anaty akanjo haingana ka. Nova! Oh Nova! Tonga ianao? Avia aty malalako. Ao mba ao aloha mba akory kely eo amin'ny lamosiko ao fa tena mangidihidy ka ao. Malalako ah malalako. Za indray aloha dia tsy mahakoatra an'io eo izany e. Simba eo ny vernis vao nataoko tany an-tsenako. Oh Noro a! Noro fa tsy hitanao angaha za ty e! Tsy ianao angaha fa toa lalovanao fotsiny ange eto ahy e! Aa! Hay ve Sekely miantso ahy e! Zay marina! Ahoana akia zay a? Eo moa e! Eo mba akory kely hoa ao amin'ny lamosiko ao e! Vetivety moa e! Ah! Haingana Noro Noro a! Zay marina! Zay! Ato amin'ny sarotra alaiko ato e! Ao moa a! Avy tao Ilôsa no mandinika ny tananao indray ry Sekely ity fa. Aleo, aleo angaha mibera ny antsoiko hikoatra anao ry Sekely ka. Ohatray. Simba eo ny aoko tsara tarehy ity ko. Bera! Bera! Otry! Fa angaha tsy ao Bera e? Tsy ao izy fa lasa nilalao any Avaratsena any e. Ao moa e. Ary Fely koa ve? Lasa any koa izy hoa. Ohatray. Tezitezitra indray se kely a! Hum, ka ianao mandreraka ko. Malanilany ery anie izany tananao mikasika azy izany ry Noro e, hantsoy. Eo aloha akako taolan-katsaka vetivety e. Haingana ianao e. Efa miketrom-belona ohatran'ireny ny rainy be daholo. Mitsangana daholo ny volon-koditra rehefa mikasika ahy izy. Tsy mba mitovy laharana amin'ny dadako akory fa amin'ny dadabeko mihitsy aza angamba. Hum! Tsy manam-pitiavana azy aho aloha fa vola sy harena no nanatonako azy e. Mba tena ela koa se kely izao ny tany ka atao ny haona. Aty, aty dia ohatrory amin'ity aloha fa andeha hiditra any an-trano aho a. Ha, inona re ity atambo nentin'ny kala fanetry be ity ato an-trano e? Rasonoa, Rasonoa! O Rasinoro ô! Hetsika io ianao azafady hoa e! Shh! Loza marina fa tena tsikariny le rojo volamena vao novidiako teo. Hum! Za indray aloha dia tsy hiteny aminy eo mihitsy hoe 150 nividianako azy e! Hum! Oka fa hanaovako lainga masina io rangaha! Ahoana izay? Avia ho ahy e! Manatona eto amiko eto i Noro. Avia moa ry Noro a! Ohatra i marina. Tony ve tsy tena lafo be ry Noro a! Aza mora taitra hoa! Akoso-bolamena io fa tsy tena volamena akory. Hum, ka toa toy ny tena izy mihitsy izy ity ko. Dia hono hoa, ohatrinona izany ny vidiny ka? Ny vidiny ve? Ie. Ah, tsy lafo be izany hoa. Ie, fa ohatrinona e? 20 ariary monja. Poa, poa, poa. Maty alerasako any am-pasana marina. Tokony ho 3000 ariary anie tony tsy kely e. Marina. Hi, seko. Ah, koa. Io vatosoa io kosa anie no tena nahalafo kely azy e. Moa lafo moa lafo loatra kosa na izany aza e. Tsay Aiza marina. koa e, mora moa io malala ô. Ah, tsay. Tsara kosa ity izy ko. Mora ihany tokoa aloha e. Ah, tsay. Nilamina iny. Ary aleo aloha hiala eto amin'izay dia hikotsam-bava fa aty amiko daholo ny taim-parakiny. Ty, fa andeha ho aiza nareo telo mianaka izany ry Bela? Angaha mbola tsy arak'i dadabe ny vaovao e? Aa, fa misy inona Bela? Tena mihaingo toy ny handeha hivavaka anie nareo zany e! Hitan'i dadabe e! Eh, maninona? Misy. Misy inona e? Misy vahiny ho avy zany hono. Anjay, oh Bela, ato an-trano ve? Boky! Fa aiza e? Tsy ato an-trano, fa eto tsy mahafotsy. Mhm. Vazaha be hono izy hozy mamo. Dia tandremo indray mipelipelika eo ry Fely a! Hum, ko za ve zany tsy mahazo manao tantara? Hum, mahazo milalao tantara vato foana ndry. Eh. Fa, fa tsy izao aloha a! Rehefa avy any, robe fotsy iny anaovan-dry dia mila mitandrina tsara. Dadabe ô! Ahoana izay anako? Jereo ny akanjonay tsara be e! Ha, izay marina. Ny ahy koa raha vao novidiany ity pataloha ity ko! Poiky! Mbola nenah moa no tsara dadabe ô! Eny ho tsara io e! Sady nenah misy sarina voninkazo kely. Tso! Ny ahy moa no tena tsara ry dadabe Eny e, ô! ok'izay mangina nareo dahy samy tsara be daholo reny e, zay an! Tsara be! E e e e e Felisbert, impiry moa nareo tenenina fa dada io fa tsy dadabe zany? Dadanay ary zao mety mivaro-kena ko! De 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 dadanay zao an, mety mety mitondra sarety, de de mitondra zesika angambany. Hum, Dia tsy hividianan'i dadabe kiraro sy akanjo intsony anie nareo raha vao tsy antsoinareo hoe dada izy e! Ko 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 dadabe zany nge ry neny a, efa fotsy volo e! Ie! Sady tsy izay ihany a, fa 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 mitondra tena koa sady efa manjoko moa zany dadabe zany ry ô! Ein ein, dia izy koa efa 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 banga be ny nifiny sady. Mangina daholo ka, mangina! Hitako. Andeha aloha izay ry se a! Hay, efa ela be angaha moa nareo no any sa ahoana Noro a? Aa, eny e, tsy misakafo atoandro eo izahay a! Hay ve? Ohatry. Ary ary angaha hoa dadabe tsy hiaraka aminay? Hita hoa! Alaina ve ny tian'i dadabe? Ie! Andraso aloha e! Ho aiza indray moa ndry iny Fery? Koa haka ny tian'i dadabe izany fa hiaraka amintsika izy. Miverena aty! Tsy mandeha an'izany io fa mijanona. Hay ve e! Mahatsiravina. Izao no ataonao Rainibedoro a. Ahoana? Ampirimo aloha io trano mikorontana be io. Eny hoa. Rehefa avy eo dia maka rano amin'ny seau kely fa tsy misy rano ao. Eny hoa e. Vita izay a. Dia mitsipitsipina kitay kely aloha fa tsy misy hataina ao. Izay vao manokom-bary. Ataoko re izany no havako. Dia Dia inona izany ny ataon'i dadabe loaka ato izao? Oh, hamono akoho izao dadabe io a! Tsy misy an'izany fa ravimbomanga atsy atsinan'ny trano atsy ny alaina e! Andao handeha amin'izay ry Fely sy Bera! Oay, kely bilititra kely ny masony. I, iza moa ny anarany teo ry Neny? Eny hoa. I Anga angamba izy teo. Anga e? Fa zao a le izy a, fa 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 mahay miteny gasy ohatrantsika mahitsiny. Efa dimy taona teto Madagasikara hono izy ko. Efa ela ihany izany an. Oay e. Neny ô, fa Fa maninona hono no miketroketrona be izy rehefa miteny? Eny hoa! Bertie koa dia mahita tenenina. Koa marina mihitsy izany tenenin'i Bery izany nge ry Neny e. Ohatran'ireny, ohatran'ireny le voan'ny sery ireny le vazaha be, dia dia tsentsina be mihitsy ngamba ny orony. Izao re no izy ry izy mianadahy a. Eh? Ireny ny antsoina hoe sinoa. Sinoa? Avy any Sina ireny no mipetraka. Hay. Dia tsy voasery izany izy fa tena efa ohatran'ireny mihitsy zareo rehefa miteny. Azon'i Fezy be ry izany. Kay ve e! Dia. De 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 zao koa an! Fotsifotsy be mahitsy ny vatany iray manontolo. Oay, efa hita eto ny trano. Mbola tsy lany ihany ve ireny glace-nareo mianadahy ireny Fely sy Bera? Mbola tsy lany ry Neny a! Nena kokoa mbola tsy lany. Hum, tiana tia ameko ny dadabe e. Aza miteniteny foana eo ry Fely a! Fa Reny maninona? aza izao afelina amiko. Etsy amin'ny bozaka etsy mipetraka dia tsetsetsafo eo haingana sao hitany eo. Eto ve ry Neny? Ie, eo. Hum, nenah mbola ngoza be e. Tena efa mibera nenah ko. Ny ahy no tena ngeza ko. Ny an-dry be tao amin'ny be fotsiny. Fotsy e! Ha! Fa inona no ataonareo eto e? Ho! Hay ve se ihany e, se koa manaitra a! Ty ne ny dadabe. Oanday! Ornoa! Inona indray no dia inona indray no dia mandanindany vola amin'ny tsy misy antony ity e? Inona ity? Midongy aminay indray nga se kely e. Ka tsy efa. Hum, tonia ihany aloha e. Sao ritraina alohan'ny antitra eo. Hay kosa izany mbola anisan'ny mbola tanora ihany no nandaharan'ny tenako ko. Mba omeo ny ity izy. Tonga efa vavahadin'ny gare ireny ny paoziny amin'izato nify tokana eto anoloana. Afa-bizana angaha nareo dahy? Eny e! Andao amin'izay ary tsika andeha hody e! Vonanoro, tena Tena marina tokoa ve le nolazain'i Sekely ankeo iny e? Le hoe ahoana ry se? Jereo moa ko, moa tsy tadidiny indray ve ko moa Hum, tena tsy tsaroako re ry Doro a! Fa le hoe ahoana aloha izany e? Aoka hoe ny anontaniako anao aho hoe hay ve izaho ity moa mbola sokajianao anisan'ny tanora ihany e? Maninona? Taiza koa aho izao no niteny an'izany? Hotra e! Omaly fa oviana indray aty e? Vao omaly ko! Ary hono hoa e! Iza tokoa aza izany sinoa tonga eto Ambatolampy tsy mahafotsy izany e? Tsy nisy afa-tsy izany ny resak'izy mianadahy tato an-trano tato nanomboka omaly ko! Yangilang ny anarany. Aa! Langilangy? Tse! Fa tena mitsentsina zezi-pahatra iray gony angaha ny sofinao ity ry Dorka? Mba asikiro tsara! Iangilangy no izy fa tsy izany langilanginao izany! Ee, aza dia masiaka moa se kely a! Ny efa sofin'antitra anie no mihaino anao kosa e! Hum, tsy hitanao izany? Ianao ihany dia efa mahatsapa tena hoe efa antitra. Eo ka ny sofiko fotsiny no teneniko dia izay e! Fa fa tsy za manontolo ko fa toa efa manomboka lalodalovan'izany tokoa mantsy hoa izy io e. Fa hono hoa Noro, inona no ataon'izany sinoa lahy izany aty ka an? Nga tsy efa hiadana mihitsy ary se a! Tsy mila miakatra amin'ny Behoririka sy Analakely intsony rehefa etsy. Hivarotra kiraro sy akanjo lamaody no tena anton-diany. Nanokatra tsena ao Avaradozoro izy. Mitonitony ihany aloha Rainibedoro a! Fa maninona tokoa moa raha mitady asa ry se a? Amin'izay dia tsy lany amin'ny lamaody ny volan'ny sekely fa izay karama azoko no ividianako azy. Ka ohatray, tena mety mihitsy izany Rasinoro a! Sady ireo harembeko ireo anie mety hanam-pahalaniana ihany e! Dia mba aa mila mitsitsitsitsy isika ko ie! Izay izany no mahatonga anao milonjehatra sahala amin'inona rehefa mamoaka vola misimisy hividianana fihaingoana ho ahy? Ka izao no izy e! Tsy mety mihitsy anie izany harena tobatobaina izany sekely a! Hay! Na fony mbola fahavelon'ny maso vantoko aza dia Tsy misy navelako hoe migalabona tato izany na izy na ny zanakaiko aa ary ohatra e! Andeha ho aiza indray hoa ianao io ka? Ho aiza ianao ity? Amin'izato kavina jejo alohan'ny tompony sy kiraro maninginingina avo be toy izao ity ko! Ohatra e marina! Za ve? Ie! Andeha hiantsena aho ko! Any dia hitady asa raha mahita. Hay moa dia mba hitondray paraky tsy miziva roa fonosana any aho e! Efa loatry ny fongana tsy misy intsony mantsy ato anatin'ity batera parako ity ato ko. Afaka afaka manampy mivalotsa eto mivalotsa eto kalama. Tsy maninona tompoko. Mety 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 aminao tsara. Eny tompoko mety amiko tsara mihitsy ka. Antsoy antsoy Yang Yang. Yang ny antsoko anao? Eny Yang. Tsy manahirana anao ve izany? Tsy maninona, tsy maninona mety mety. Hay, dia inona izany ny ataoko ato an-tsena ato? Mivalotsa, mivalotsa entana. Ianao mahay mamaky teny sy manolatsa tsara? Eny tompoko, mahay tsara mihitsy aho. Tsara, tsara be. Mety ianao manolatsa entana lafo, laisina antsolatsa mety. Tena mety mihitsy izany ramose Yang a. Tsisy lamose a, tsisy lamose, Yang, ampy, Yang. Hay, mahafinaritra be ianao Yang a. Ianareo gasy, nareo gasy manaja olona be e. Manao tompoko, madama, lamose e. Tena marina mihitsy izany Yang a. Anao Nolo, za Yang. Lefa tsika, lefa client, tompoko, madama, lamose, tsika manaja client. Mety mihitsy ny manaja client ry Yang a. Iny e, otsinona kalama, kalama kalamanao ato, miasa manampy otsinona. Tsy maninona fa izay fonao omena ahy ry Yang a. Tsy mety, anao mila mila miteny vola kalama anao. Ataovy mitovy amin'ny karamanay manetsy isan'andro ary e. Kalama maninona? Manetsa, mamboly vary eny an-tanimbary izany e. Manetsa? Ohatr'inona kalama manetsa? 4000 isan'andro. 4000, anjaso. 20 000 francs. Ie, ie izay, 20 000 francs. Mety, anao miasa zao sa lapitso tianao? Ahoana tsara hozy ianao? Miasa zao sa lapitso tianao miasa eto? Ahoana re izany e? Mbola handeha hijery hira gasy aho mantsy anio hariva fa aleo rapitso e. Tsy maninona, lapitso izany mety. Dia, dia inona izany kilalao ataontsika? Mety daholo izay atao ry Fely a! Sa hum! Za mahita hevitra. Ry ahoana? Andao tsika. Ry rakoto miteny. Andao tsika Eh? hamadika an'ilay angidina azo valala nalevintsika omaly e! Oe, tena tsara be zany. Ndao ary. Oh, taiza moa ilay izy no nalevina? Atsy, atsy ambadiky ny trano atsy ilay Andao izy. ary e. Felisibera! Felisibera ô! Avia aty amin'i Neny daholo, tiany ianareo. Ote, fa misy inona sekeny no toa faly havandra toy izao ianao io a? Mbola tsy tafiditra amin'ny vavahady akory dia mitsindatsinjaka toy inona ko. Tafita ny sambo ry Doro a! Aha. Neny ô, inona no antsoin'i Neny anay? Retiny ianareo dia mandehana milalao any. Oay e! Bonbon misy tahony. Oh! Bera, io le manisy sary amin'ny lela io bonbon io. Tena izy mihitsy. Eh. Misaotra Neny a. Inona no tokony atao ankizy rehefa misy manome zavatra? Ha? Misaotra tompoko. Eh, eh. Ary mandehana amin'izay milalao ka. Eh, dia izay Neny a. Bera andao. Ndao ary ko. Mhm. Aza milalao eny amin'ny hainandro a. Eny amin'ny alokaloka milalao. Eto. Oh, Nova, sekely tsy azoko mihitsy fa fa tafita ahoana ny sambo e? Oh. Nahita asa Radoro a. Sady tonga dia any amin'ilay teny ilavako azy. Ah, ako ve izany e? Ie. Ary aiza aloha ilay tsy miziva nasaiko novidianao e? Aha. Ny ankizy mantsy toa efa samy nahazo ny azy daholo fa. Ny ahy kosa toa toa tsy misy resaka mihitsy ko. Kay, hay tokoa moa ianao nanafatra paraky e. Ie ka ahoana? Ah, tena tsy nisy niditra tao amin'ny lohako re Radoro a. Aty, ty misy 200 dia mandehana mividy vetivety etsy amin'ny zafy etsy e. Tsia, ty moa raiso ry Doro fa reraka ny tanako a. Za anie maika hahandro sakafo fa atoandro ny andro e. Hum, midongy indray nga se kely. Ka ianao tsinona no. Aty raiso dia mandehana vidio fa hoentinay mandeha mijery hira gasy se rahariva e. Tena marina ve izany Rasinoro a fa ko. Oviana indray moa izany nandainga tamin'i Sekely? Aiza e, misaotra e, ireto aty ato ko. Rova, mba ampio aloha ity herinao ity fa manakona ny olona any aoriana ka. Mihitsy aloha. Ianao koa izany. Ry zareo aza tsy miteny dia ianao indray mimenomenona. Ee ka marina anie izany lazaiko izany e. Jereo anie raha tsy miavaka raha amin'ny samy olona mpijery hira gasy eto ianao ity. Ka. Ohatran'ireny mpanjaka vavy ireny mihitsy ny fitafinao. Izay mihitsy ilay tsy tiako mitondra anao mandehandeha Radoro a. Ka. Mimenomenona ohatran'ireny loha tapaka ireny fa tsy ny hira gasy no jerena. Ka marina izany ko. Ny olona ihany koa anie izao mba mitovy amiko daholo e. Maninona? Ka aty aminao daholo ny masony ko. Aa, ok izay ka. Mandehana mody rehefa tsy hijery. Oay e! Mahay mandihy be ilay ankizivavy kely ry Neny. Jereo an'i Neny nge ilay izy e. Chut! Fa esorina atao inona iny satroka iny ry Bera a? Ahandro mamay be io. Ka, ka nianatra nataony nge za ry Neny e! Jeren'i Neny anie fa mahay aho. Aa e! Mipetraha tsara fa hitsingidina any ambany any anie lahy io e! Jeren'i Neny. Tena tsy tsy azoko ny aiko noho ka aleo handeha hody mihitsy aho ka marina moa. Mandehana raha hody ko iza no manakana? Ka le fanalahidin'ny trano anie any aminao any e. Za koa hanaraka an'i dadabe hody ry Neny. Za koa andeha. Hum, fa inona daholo ireto mahazo anareo ireto e? Andao daholo izany andeha hody raha izany ko za irery ve no avelanareo eto. Aa, tsala be mandehandeha toerana ambanivohitra, tiako, tsala. Ie, tena mbola tsara mihitsy aloha aty e, sady mbola madio tsara ny rivotra. Zany? Tsala livotsa be e. Tsika mitsangatsangana lefa tsy miasa, mety? Mety mihitsy ka, tsy misy olana. Tsala be e, mety. Tsy manahilana vadinao? Tsy maninona zany, sady za anie tsy mbola manambady e. Malina? Anao tsy mbola manambady ianao? Ie, tsy mbola manambady aho. Mandainga. Christine nilaza manambady anao? Hay Christine nilaza an'izany e! Mbola tsy manambady izany aho ko za ary anie any amin'ny dadabeako no mipetraka e! Anao mahafinaritra a! Saliaka, milesaka milesaka foana, milesaka be, sakay anao. Misaotra ihany ka! Ianao koa tsotra be. Bedy ve za mandalo aminaleo? Bedy dadabe? Tsy maninona izany ko, tongava any aminay raha te ho any e. Ha! Lampitso, lampitso mandeha aminaleo. Rapitso? Ie, mety. Mety ka, tsy maninona, alaiko any am-piasana izany ihany ka rapitso. Oanova, alefaso andeha hody any amin'izay i Sinoa io ka. Efa alina be anie ny andro e. Inona no ataony eo? Ka izay andro alina izay mihitsy anie no tena olana e. Ao dia Fa ahoana ry Noro a? Ka matahotra hono izy handeha hody amiko. Ah dia ao ateriko izy izany e. Maninona? Ateriko. Ateriny sy ahoana koa e? Aty. Se kely ary andro atoandro be nanahary io mbola mitondra tehana mandeha, koa andro alina io tsy hitrosotrosona any. Ka tena tsy azoko mihitsy androany tontolo izay ka. Mametraka fanontaniana aminao aho dia fanontaniana foana ihany koa ny valiny ka. Midongidongy indray se kely izany an. Dia hono hoa, ahoana izany no atao amin'izao andro alina izao ka? Angaha io mety mihinana vary sosoa miaraka amin'ny ravimanga sy patsa be? Ahoana moa izy no tsy hihinana ry Doro a? Ha, ko dia ahoana indray ny faniriana atoriany? Hein? Atory aiza io? Sa manaiky ampatoriana amin'ny ladina tany etsy amin'ny gorodon'omby angamba ko? Antray kosa ny ataon'i Sekely e! Patron-ko any am-piasana anie io e! Izany ve dia fanajana azy? Ee ka tsy hitako izay hevitra Rasonoa a! Inona no tianao atao izany ka? Tsia! Andao aloha any avara-patana hisakafo dia rehefa avy eo tsika mandamina ny fandriana toriana e! Dia izay izany no nahatonga ny saka sy ny voalavo tsy namana intsony e! Eny anaka, tena izany mihitsy. Ary fa maninona moa Feno no tsy miteny mihitsy e? Sa tianao ilay angano notantarain'i dadabe teo? Humm tsy tiako. I Koto fetsy sy maka ihany ry dadabe no tena tian'i Fely a! Mipoy ihany, ko raha tsy zany foana ko. Eny e, mangina aloha fa inona ara no tian'i Fely e, a? Hita ho'ako. Sady hain'i dadabe daholo anie ze ze angano tenenin-dry eo ry Fely e! Angano inona re zany e? Ah, ah, ataovy angano momba an'Andriamanitra indray ary e! Ty felo kely ty koa. Maninona? Tsy angano izany anaka fa tena misy mihitsy ah. Ah, tena misy e? Eny hoa. De, de, de aiza izany izy izao raha tena misy? De, de manahoana tokoa ny paoziny ry dadabe? E? Be volombava be ve? Eh, henoy tsara an, zao rankizy an. Andriamanitra tsy mbola nisy nahita izany mihitsy. Eto amintsika eto amorom-patana eto izao an, misy azy fa tsy hitantsika izy ko. Oay e, dia tsy miteny koa izy. Ohatray, miteny izy ka. Fa eh eh, ao am-pontsika izy no mibitsibitsika e. Andriamanitra moa mahay fahagagana ihany koa ry dadabe ô! Tena marina mihitsy izany lazain'i Belo izany ka! Mahay fahagagana Andriamanitra anaka e! Ohatra hoe fahagagana ahoana izany ry dadabe? Eh, ianao mifehy tsara an! Ohatra hoe mampaviratra ny damba izy, mampalady ny marenina, Manasitana ny marary anaka. Hum, oh, dadabe ô. Ahoana anako? Le sinoa kely maso taty an-trano iny konko a. Mahay fahagagana be mihitsiny. Ha! Tsy misy olombelona mahay fahagagana izany ry Fely a. Tandremo. Pointy! Le sinoa iny mahay ko. Tsy misy Tsy misy an'izany ry Fely a. Izay mihitsy be. Andriamanitra ihany ara mahay fahagagana. Efa mahay hono izy ko. Aa ka lazao ara hoe inona ny fahagagana nataony tamin'i Fely ka. Lazao ara. Hitan'i dadabe zao a. Omaly hariva tany le tany le tany le andeha hatory iny. Dia teo ampovoan'ny sy neny izay sibera natory. Dia nony maraina ny andro, lasa lasa taty amin'ny sisin'ny rindrina izay sibera fa lasa izy indray no teo ampovoanay sy neny. Eh eh, tena tsy rariny ka! Tsy rariny mihitsy, tsy rariny mihitsy tsy kosa izao Rasinoa a! Marina e! Ireo zanako mianadahy ireo aza efa noleferiko, dia mbola ampianao indray? Izay anie tsy hijanona ato aminao foana ry Doro e! Eh eh! Rehefa teraka soamatsara aho dia handeha izahay efa mianaka. Hay! Andeha nareo? Hum. Tsapako loatra ny hadisoako Rainibedoro a! Tsy miandry ho ana akory aho fa mahatsapa tena ny handeha avy hatrany. Eh eh! Tena porofoko izao mihitsy no hiafarantsika ity Rasolofo ka! Tsy vokatry ny fitiavana no niarahako taminao Rainibedoro a! Sodokan'ny harena fotsiny aho dia niditra. Eh eh! Efa tena tsindriko ihany izany. Iza tokoa moa no mbola hiaraka amiko am-pitiavana amin'izao taonako izao fa dia... Ny tanana very sambo ity Radoro ka manova mety aminao ah. Ee, hanova dia ho sendran'ny olona toa anao indray ve? Tsia, ampy izay. Ny atahorako aza poizina kokoa noho ianao ko. Fa maninona hoa ny kibon'i Neny no mibotsina be ry Fely e? Fa marary Neny? Tsy haiko tsara k'lou fa fa dadabe niteny hoe Zandrintsika hono ny ao. Nga? Eh. Ary nankaiza moa dadabe teo? Hum, tsy haiko. Tena lasa kamo mitantara angano amintsika ange dadabe ry Fily e. Ndao rangahy kivalivaly indray ny atao rehefa tsy ao dadabe a. Tena mety mihitsy izany. Ndao ary. Dia izao an, elah maka laoka De de za maka rano klou. Fely sy Bera a! Ory Fely sy Bera a! Hum, za niala fa miantso neny. De ahoana? Hum, za kamo be andeha any ka. Za koa kamo be. Sady neny koa nge lasa mikapoka antsika foana e. De de ahoana anefa tsika raha bediny aty? Tsia! Ataovy rangahy kivalivaly fa tsy bedy izany ah. Fely sy Bera, Hay ve nareo aty avaratra anao aty fa tsy mamaly ahy e! Avela nareo mitabataba fotsiny ny vavako! Mandreraka! Efa mianatry ny maditra sy ataoko maiviko reto androany ah! Neny ah! Foza fa tsy anao tsony. Mangina fa matsiravina. Aza atao fanao tsony zao fa maratra nareo a. Andao hody daholo. Tena tsy aty an-tsenany aty Behoririka koa i Anka. Dia vitan'i Anka ve ny nanary ahy e? Nefa anie dia zanany tena zanany tokoa ity ankiboko ity e. Herinandro izy izay no tsy naharenesam-baovao. Herinandro ihany koa no tsy nisokatra intsony ilay tsenany atsy Avaratsozoro. Tsy haiko na marina na diso fa nisy niteny tamiko ny mpiasa tao hoe lasa nody any an-tanindrazana izy. Lanitra ô! Izay izany aho vao eto no raisina. Rainibedoro niova tanteraka. Tsy sariaka amiko intsony. Tsy misy intsony ny sangisangy sy hanihany fanaonay. Niova fandongolongo izany ao an-trano. Aiza ny tany Sara vao teraka eo? Ataoko aiza Fely sy Bera mianadahy? Very tety Behoririka tety fotsiny ny fotoana nefa tsy nahita ny Anga. Nisy sinoa mitovy be tamin'iny hitako fa tsy izy. Aleo handeha hody any amin-dRainibedoro fa hariva sahady ity ny andro ka. Otry. Ah, fa ino ity mampitsikitsiky an'i Doro? Efa ela tsy nisy tsikitsiky toy izao tato an-trano tato ka. Rafinova, Rafinova fa koa. Ahoana izay Rainibedoro? Ty ianao ty mantsy. Sambatra ihany aho fa dia notoloran'ny vintana anao ty ko. Fanambinana tsy misy ohatran'izany an! Tena avo ny lanitra ka tsy takatro Rafinoro a! Fa inona no nataoko mody sy rainao io a? Fatratra ho ahy e! Fatratra mihitsy! Zao an! Nahazoako tombony be ny rojon'se! Fa ahoana ry Sekely? Ohatray! Fanambinana ho ahy tsy mihoatra an'izany fa. Lafoko 60 ariary tsy misy latsaka ilay rojon'i Sekely novidiana 30 ariary iny. Eny oa, tsy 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 mino angaha Sekely ka. Tsy mino, reto repako ireo zao ny volony reto. Jereo, jereo ange isao anie 60 ariary tsy misy latsaka io na ariary 100 monja aza. Reo. Tsia, mialà ianao ry Doro a! Ohatra marina Ranoro, fa maninona ireo no arondronao hatramin'izany ka? Marina tsy saika mitantara an'ito latabatra ito ny lohako marina. Ty aho. Ty ranon-doza tamin'ity antoza mitonatona-paty ity aho fa rojo novidiako 150 ariary. Namidiny 60 ariary monja. Ahoana fa 150 ahoana ry kala mavesa-potsitsofiny ity a? Ha? Ka tsy ankoso-bolamena izany anie iny fa tena volamena e! Aa, de de vatosoa tena izy koa izany iny? Vatosoa lafo vidy iny ry Doro a! Zay marina! Izay vao mazava amiko fa hay ny fananao lainga sy fitaka tato foana aho zany hatramin'izay ve Ranoro ha? Marina izany lazaiko anao izany ry Doro a! Lafo vidy be iny rojo iny. Mpanefy firavaka tena mahay ny nanao an'iny. 200 ariary ny tombany. Hay tsy vitan'ny hoe mamelona zana-baratra aho zany ato fa mbola tombatobainao amin'ny haingo sy ny firavaka ary ny fitafiana manara-damaody koa ny volako ato an-trano ha! Oka re izay ry Eh, Sekely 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 ahoana e? Sekely amin'inona Ranoro ha? Raha ny sitrapoko an, dia izay rako amin'ity tehany ity eto amin'ny tampon-dohanao. Marina moa, saingy noho ianao vehivavy sady mitondra vohoka dia tsy tsy hanao an'izany aho aloha. Raha ny tiako koa dia roahako izao dia izao miala eto amin'ity tranoko ity nareo. Eh, fa noho izaho efa manaiky ny hitazona anao mandra-pahateraka ao moa dia eh, andefitra ihany aho ka. Oay, io zaza e. Ok izy ry Fely aloha ka. Mbola malemilemy izy fa aza atao an'izany. Oay, Kelikely be ny tanany io. Dia dia ny masony koa kelikely e. Eh, eh, arahabaina Rasonoa fa nomen'Andriamanitra ny fara, arahabaina e. Misaotra Rainibedoro a. Tsy ho voavaliko ny soa nataonao anay efa mianaka. Na dia fantatrao aza fa tsy zanakao ity zazakely ity dia nanampy tamin'ny fikarakarana ianao. Eh, eka, tsy misy isaorana izany ry Noa. Izay vitako ihany no nataoko taminareo ko. Dia ahoana? Mahazo nono tsara ny zazakely sa? Ie, mahazo nono tsara izy ka. Dia ahoana ary Noro? Iza moa izany izao no ataonao anarany ka? Mbola tsy manan-kevitra ny amin'izany mihitsy aho ry Doro a. Otra e! Otra kely ity fa ahoana e? Zanakao anie io e! Zao an! Aza ny rainy mitsoaka didy any amin'ny tanindrazany any no andrasana ehe! Eny re ry Doro a! Rasinoa a! Tonga dia efa fantatro ny toe fa aza tohizana intsony Rainibedoro a! Vao afa-pana aho dia handeha izay efa mianaka. Hajaiko ny fifanarahantsika fa aza matahotra ianao. Neny ô! Neny ô! Ahoana akia ry Fely a? Noana be za. Za koa noana be ry Neny a! Ka any amin'ny dadabe anareo miteny ka. Za anie mbola tsy afaka miala eto mihitsy e. Ee, andraso aloha rankizy a, mbola tsy masaka anie ny sakafo e. Andraso aloha fa andeha hitady kitay dadabe dia handroso hafaingana a! Zany a! Ah, zay fa tena noana Eny be hoa fa andraso e! mihitsy. Mandehana miaraka amin'i dadabe maka kitay dia amin'izay vetivety dia masaka ny sakafo. Mandehana ry Bera a! Ampio dadabe! Ka noana aho. Zay koa noana koa. Eh, ahoana ry Noro a? Ela izany an! Izao indray vao mba mandalo aty e! Mitanin'andro ve Radoro a? Eh, angaha hita fa dia tsy afaka mandeha lavitra intsony e! Eh, miala tsiny tokoa ry Noro a! Tsy afaka namangy anao tany aho tamin'ny fahafatesan'ilay zazakely. I Nesy tatsy atsimo no nahalalako hoe maty ilay zazakely. Miala tsiny re, mamangy amin'ny fahoriana ry Noro a! Dia aza misoso-kalahelo intsony e! Tsy misy tsininao izany ry Doro a! Na dia te handeha aza ianao dia mino aho fa tsy navelan'i Ketaka zanakao faravavy. Masony azy ity efa folo mitazana antsika miresaka eto ko. Mipetraka ao mihitsy izany zareo? Ie, nifindra ao amin'ny efitra atsimo izy sy ny vady aman-janany e. Izaho no tadiaviny hoe hifindra tany aminy tany hono dia ee, tsy nanaiky kosa aloha ko. Marina kosa ny azoko. Ataon'ny zanakao ahoana ny anaranao amin'izao fahanteranao izao? Ahoana no? Ahoana izay? Aiza tokoa moa izany izao izy mianadahy izay ka? Fely sy Bera ve? Ie. Efa mianatra ireny ka. Ay kosa, tena tsara kosa izany ko, tsara mihitsy izany. Angaha hita fa mba nahazo asa kely aho dia izay ny ahafahana mampivelona azy ireto ny zana-bahoaka e. He, marina izany. Tena malahelo azy mianadahy mihitsy aho izany ry Noro a. Fa izao ary e, mba ento mandeha aty izy rehefa tsy mianatra e, mba mitsidika an'i dadabeny. Izany moa ry Noro a, hein, mba ento aty izy mianadahy e. Mbola midongy amiko fosa e kely izany a. Aleo fa entiko aty ry zareo rehefa malalaka e. Natolotry ny Top Radio ho anao teo. Rain'i keliko. Tantara nosoratan'i Nicolas Rakotomanana. Reto avy ny nanome aina ny tantara, Andriatiana, Rakoto, Christophe Rabearimanana. Niaraka tamin'i Rina sy ny Volatiana Rajoelisoa. Tompon'andraikitra, Ndriatiana. Nanatontosa tapa-porohana.